Efa roa andro izao, ireo mpitatitra ny mpiasa sy ny delegasiona nandritra ny lalao nosy 23 sy 2 arivo no niandry tetsy amin'ny kianjan'ny Barema Masina. Isan'ny fanaranany tokony hamerenana ny solika izay niantohany ireo fiara tsirairay avy tamin'ny fiantombohan'ny asa fitaterana tamin'ny 25 aogositra lasa teo. Dia izay moa izany tena lasa leto tompoko ny fanaovana ireo mpilain'ny tômôbilina satria efa atsamomaly izao ny andro teto hoe hivoaka mano ny gazoalina dia atsamin'izao mbola zavoa. Dia efa ny amin'ny gazoalina izany no tena ohatrany hoe endrasana eto satria tômôbilina pilain dia tokony hiverina pilain koa izany na tena marina. Malo sa izay nanomboka ny andro teto malo maraina dia tafatory teto mihitsy ny mohanina dia atsamin'izao mbola tsisy resaka hoe ahoana ho tena mbola tsisy resaka mihitsy fa fakana ny kilômetrazy aloha izany izao nefa natao maly nalaina ny kilômetrazy ny tômôbilina tsirairay avy a dia izy izany no ramborsendrareo ny gazoalina raha fahazaoko azy. Misy ny fiangarana amin'ny fizarana izany solika izany izany nambarany ireo mpamily ankoatra izay efa nahazo ny anjarany ireo mpandray ravahiny nandray anjara tamin'ny fitaterana raha ny fanazavana hatrany. Fa nisy ny resaka teto maly a sy ny resaka hoe ny tômôbilina antsika mava navitaka ireo plain daholy resaka nandeha teto izany maly tômôbily manko tsy tony daholy nazy rosa niasa foana fiara. Atreto ny atsasaky ny karaman'ireo mpamily no efa voalora ny fanazavana matiantoka noho ny tsy fahatombanana amin'ny fikarakarana izy ireo izay tsy afaka ny hetsika tetsy amin'ny kianjam-bare anoy ny asa fivelomana. Personnel izay izany tsy nitatitra hoe joerana anina fa le mpikarakara le lalao misy morisianna hoentinay misy gaso entina ny fiatraikany talata zay zao nanana contrat amin'olona satria zay mpanao location nanana contrat amin'olona zay ho an'ny majenga de no any ilaina de very le client mitady tômôbilina hafa ianao an'olo anao de fitadiavana an'iny anatin'ny vita vakansy ohatra zao sarosata lasa miakabidy le zavatra de anao mameno mibanga de anao nefa miandra an'la gazoaly leto tsy mety raha hoe zerikanina no entinao fa tômôbilina zay efa nysoratra nany ihany no atao plein de very zay zao rahapisy misy tamatavy manoro de ho any lena koa zay raha vao tsy anana any de misy fiatraika ambe le tena lasa simba ny karama perte tena perte zay. Tapitra tamin'ny alatsinainy lasa teo ny fifanarahana amin'ny mpitatitra sy ny fanjakana ary ny komity mpikarakara ny akamaroan'ireo fiara izay nalain'ny agensa samihafa anampy amin'ny fandridrana ny lalao nosy anjatony ireo fiara izay niasa nandritra ny lalao nosy iny akoatra ny fitaterana ireo mpilalao sy delegasiona avy any ivelany misy amin'ireo fiara no nitatitra sakafo sy tompony andraikitra samihafa ny fiara lohatreto ireo mitaraina sy manao antsoavy ireo anao ahoana ihany koa ny an'ireo hotely sy toera fandraisam-bahiny izay efa naharenesana fitarainana talohan'ny andraisana ireo atleta niatrika ny lalao nosy teto amin'ny tsiky.